Miarahaba antsika rehetrarehetra indray a, miala tsiny kely amin'ny fahatarana fa mbola nanao mbola nanao interview tamina mpanao gazety hafa indray aho teo an, dia tara kely fa miala tsiny indrindra. Hiresaka momba an'ity nationalité an'i Rajoelina ity indray tsika androany an, dia mbola averiko ihany. La loi est dure mais c'est la loi. Raha ohatra ka te ho tany tan-dalàna isika, na mafy ara le lalàna na dia hoe mila tsy ho zaka ara le lalàna dia tsy maintsy mihatra ny lalàna. Ary isaorako manokana an'i Ramatoa Minisitry ny Communication nampatsiahy antsika an'izay hoe tany tan-dalàna Madagasikara ary tsy maintsy manaraka lalàna na filoham-pirenena ny Repoblika ary. Raha mbola te hanao politika dia tsy maintsy manara-dalàna. Ka dia isaorantsika anazy ny fampatsiahivana an'izay ary dia ampiharintsika amin'io fitondrana io izay zavatra notenenin'ny minisitry ny communication an'izay fa ny lalàna dia lalàna ary Madagasikara dia tan-dalàna ary ny olona rehetra dia eo ambany lalàna, fehezin'ny lalàna na filohan'ny repoblika ary izy. Ary indrindra indrindra ka Tsy tokony ho filohan'ny Repoblika izy dia mihatra aminy lalàna. Zao zany ny voalohany, averiko ihany, code de nationalité malagasy an, loi 64 060 izay tamin'ny 1960 milaza ao anatin'ny article 42 fa ny malagasy feno taona Izay maka zom-pirenena vahiny dia very avy hatrany ny maha Malagasy azy na ny zom-pirenena Malagasy ananany. Tsy resaka origine ilay izy fa resaka nationalité. Ianao izany possible ianao manana origine isan-karazany fa ny nationalité anao dia izay manome zo pirenena anao. Zo zany ny nationalité ary izany zo zany dia mety angatahana, mety ho very. Ho an'ny Andriamatoa Andry Rajoelina manokana, izay moa izany no tenenitsika dia hoe misy milaza hoe double nationalité izy, misy milaza hoe azony tamin'ny dadabeany, bebeany ary ary grand père-ny. Ny hitantsika tamin'ny gazety Le Monde omaly ny fanazavana izay nentin'ny Ramatoa Romy Voos izay dircab ny présidence nilaza hoe double nationalité ny filohan'ny Repoblika satria izy dia manana arrière grand père vazaha. Tsika Malagasy rehetra izay manana razambe niaina tanatin'ny fanjanahantany dia manana arrière grand père vazaha daholo sy grand mère vazaha daholo fa rehefa tonga 1960 dia nomena nomena fahafahana ny Malagasy rehetra feno taona tamin'izany hanao fanambarana na obligation de déclaration de reconnaissance de la nationalité française. Izay déclaration de reconnaissance de la nationalité française izay dia natao an-tsoratra ary napetraka teny amin'ny consulat de France à Madagascar ka manana copie an'izany izay nanao déclaration. Izay tsy nanao an'izany na dia vazaha ary izy tamin'ny talohan'ny 1960 dia tapitra tamin'ny 1960 ny maha vazaha anazy dia mijanona ho gasy fotsiny izy. Zay ny lalàna, la loi est dure mais c'est la loi. Raha ohatra zany ka manana arrière grand père vazaha i Andry Rajoelina kanefa ny grand père-ny, zany hoe io arrière grand père na ny grand père zany hoe ny dada sy maman'ny ray aman-dreniny tsy nanao an'izay déclaration de conservation de la nationalité française zay dia normal raha ohatra ka tsy frantsay intsony Razakandisa, tsy Razakandisa, i Rajoelina Yves dadan'i Rajoelina. Satria Rajoelina Yves dadan-dRajoelina tompoko dia tsy nanana nationalité française. Matoa ny zanany Andriamatoa Andry Rajoelina tsy manana nationalité française fa voatery nangataka izany tamin'ny 2014. Azavaiko kely. Ny nationalité. dia misy karazany anankiroa, na io nolovaina tamin'ny ray aman-dreny na io nangatahana amin'ny alalan'ny atao hoe naturalisation. Eo amin'ny décret azahoanao an'izany nationalité izany dia misoratra eo hoe NAT raha ohatra ka naturalisation no azahoanao azy. Misy hoe EFF raha ohatra ka ny ray aman-dreninao no nangataka an'ilay izy dia ianao izany par filiation satria ianao mbola mineur dia mahazo an'izany. Ny zanak'i Rajoelina izany izao dia nahazo an'ilay naturalisation EFF, izany hoe par effet familial. Izay izany ilay izy. Ny zanak'i Rajoelina no nahazo naturalisation par filiation fa i Rajoelina nahazo naturalisation par demande en tant que majeur vacciné, izany hoe volontairement. Dikan'izay dia izao, raha ohatra izy nangataka volontairement ny nationalité française na nationalité n'inon'inona na tsy frantsay ary fa na inona na inona nationalité nangatahany dia very automatique ny maha nationalité malagasy azy. Dikan'izay dia tsy manana zom-pirenena tsy mizaka intsony. Tapitra hatreo izany ny fizakany Rajoela ny nationalité malagasy. Izany hoe tsy manana double nationalité izy, tsy binationaux izy ohatrany ireo olona izay nandova nationalité. Ny nationalité nolovaina ihany no binationaux. Fa rehefa nangataka ianao ary ny olona mangataka tsy maintsy olona feno taona satria tsy afaka mangataka nationalité ny olona izay tsy manana majorité. Raha ohatra izany ianao te hahazo nationalité hafa ankoatry ny nenao dia mila ianao aloha feno taona vao mahazo mangataka an'izany n'aiza n'aiza eran-tany. Ka raha ohatra ianao nangataka izany feno taona ao a Madagasikara en vertu an'ny code de nationalité malagasy dia very ny maha gasy anao. Tsy binationaux ianao izany an, tsy binational ianao an, tsy double nationalité ianao an, fa uniquement les nationalités tokana izay nangatahanao sisa no mijanona ho anao. Izay ny cas an'i Rajoelina. Io cas an'i Rajoelina io an, dia tsy ahafahany mitazona intsony ny passeport-ny an, ny kara-pifidianana misoratra amin'ny liste électorale ary indrindra indrindra tsy afaka milatsaka ho fidiana filohan'ny Repoblika. Amin'izao tsika miteny izao izany an, diso ny filazana hoe binationaux, binational ny filohan'ny Repoblika Malagasy fa tena tsy manana nationalité malagasy ny filohan'ny Repoblika ao a Madagasikara amin'izao fotoana izao. Tsy binational izy, il n'a pas de binationalité, il n'est juste plus malgache. Donc nous sommes dirigés par un président qui n'a plus les droits de nationalité malagasy. Raha ohatra ataoko amin'ny teny gasy mba hazava tsara, tsy mizaka intsony ny zom-pirenena malagasy ny olona izay mitondra ny firenentsika. Izany zavatra izany dia nolazain'ny constitution hoe, azavaiko tsara satria tsy mahay mamaky teny tsara koa ange ireto mpitondra antsika ireto, aiza moa izy no tsy ho tsy ho ho sahirana, raha mba nahay namaky teny tsara ry zareo mety tsy sahirana ihany ohatr'izay fa tonga dia nanaja tena hoe aza milatsaka fa tsika efa tsy gasy intsony. Fa ny constitution malagasy tamin'ny 2018 izay napetraky Andry Rajoelina dia milaza hoe ny kandida filoham-pirenena mala ny kandida filoham-pirenena malagasy dia mila mizaka ny zom-pirenena malagasy. Farafaharatsiny izany raha ohatra ka tsy misy ao anatin'io loi io hoe exclusivement malagasy na miteny izy hoe d'origine malagasy dia tsy ao anatin'izay izany ny olona izay tsy malagasy intsony. Raha ohatra izany hoe d'origine, le français d'origine malgache, i Andry Rajoelina na ataontsika hoe naka nationalité rosiana izy, le russe d'origine malgache, dia afaka nilatsaka. Fa saingy tsy izay ny voalazan'ny lalàna, ary ny lalàna tompoko dia application stricto sensus. Dikan'izay, tsy maintsy ampiharina araka ny voasoratra ny lalàna. Ny lalàna dia milaza mazava, tsy misy Tsy misy interprétation hoe quand on dit il doit être de nationalité malagasy, est-ce que ça veut dire qu'il doit avoir des origines malgaches? Est-ce qu'on peut dire que s'il est né à Madagascar ou que s'il a des parents malgaches, on peut dire qu'il est malgache? Ny lalàna, article 46 dia milaza ao anaty constitution, tsy maintsy mizaka zom-pirenena malagasy ny candidat amin'ny filohan'ny Repoblika izay vao mahazo milatsaka. Rehefa tsy mizaka ny zom-pirenena malagasy izy zany, tsy mahazo milatsaka. Ny fangatahana ny zom-pirenena vahiny dia mahavery ny zom-pirenena malagasy, ozy izy ny article 42 anatin'ny code de nationalité. Noho izany dia mihatra amin'ny Andriamatoa Rajoelina ny article 42 code de nationalité sy article 46 ny constitution. Voahitsakitsaka zany ny constitution malagasy tamin'ny nanekeny ny HCC 2018 ny fiza ny filatsahany hofidiana eo zany de mipetraka amin'izay ny fanontaniana zay apetraky Soalily Moussa izay mialatsiny teny aminareo fa tena hoe menace de terrorisme no ataony, satria zao ny teneniny hoe mila manao moratoire isika. Ohatray moratoire nga raha nga ty akanjo ataonao eny amin'ny tailleur ka hoe ataonao ataovy sur mesure ao anaty ty lalàna ty, satria hoe mampetipety ny filohanareo zany ny ampietona ny lalàna article 42 io, de hoe asivy moratoire, de hoe raha io no ampiarina io article 42 io, de hoe isy raha mandrika eto Madagasikara, isy famono eto, famono faty ny malagasy. Menace ange zany ataonao zany raha ngaty e. Fa nahoana moa ianao zany no afaka hi-menacer ny malagasy ohatr'izany? Ianareo zany rehefa tsy metimety amin'ny sainareo le zavatra, de izay foana ny no arangaranga amin'ny vahoaka malagasy eto hoe gadrainay, isy raha mandrika raha zay tsy lany eo de isy raha mandrika eto. Azafady, am'izao tsika miteny zao zany, raha manao ny asany ny SEG de tokony ho samborina io Soalily Moussa io, fatria manao fanakorotanana saim-bahoaka. Tonga de ny menace-na raha mandrika ve ny ataonao amin'ny vahoaka malagasy izay tsy mitaky afa-tsy ny fampiarana ny lalàna? Fa ianao angarangaty adala, amin'ny fomba ahoana moa ny ilazanao hoe misy raha mandrika eo? Fa manina nisy raha mandrika raha ohatra ka ampiarina amin'ny Rajoelina ny lalàna? Ianareo zany ny andeha mpanao raha mandrika eo? Ianareo zany ny tena hoe tompony basy sy ny tafondro sy ny zavatra rehetrarehetra ao Madagasikara, ka dia ampitahorinareo raha mandrika foana zany zahay ity isaky ny mihetsika? Ianareo no mandika lalàna, dia ianareo indray no milaza fa hisy raha mandrika eto. Aza ampitovinana amin'iza na amin'iza mihitsy isika malagasy. Ny tany Côte d'Ivoire, resaka origine no nahatonga ny ady. Ny tany amin'ny toeran-kafa, resaka hoe neny Barack Obama dia hoe taiza izy niteraka. Fa ny taty Madagasikara dia tsotra ary mazava, tsy resaka origine, tsy resaka hoe taiza izy niteraka, fa resaka hoe nekeny ny nekeny ary nataony araky ny sitrapony, volontairement, nataony ankitsi-po ny fangatahana zom-pirenena vahiny, ka dia mihatra aminy lalàna. Amin'izao tsika miteny izao dia avy niresaka tamin'ny mpanao gazety ateo izay nifampiresaka tamin'ny Andriamatoa Rajoelina io mpanao gazety io, ka niteny Andriamatoa Rajoelina: "Je n'ai aucun problème là-dessus, j'ai une binationalité." Azafady tompoko Andriamatoa Andry Rajoelina, tsy binationaux ianao, tsy binational ianao, fa ianao dia tsy gasy tsony, ka dia malahelo milaza aminao fa ianao mody fanina. Filohan'ny Repoblika ianao ary lehibe any tetezamita nandritra ny 5 taona. Tsy vitany hoe mivarotra bois de rose sy manao trafikana volamena fotsiny natao rehefa eo amin'ny fitondrana, fa mianatra koa hoe inona ny lalàna mifehy an'ity tany sy firenena ity. Zany ny atao hoe mitantana firenena, ka anisan'ny minimum des choses alohan'ny nangalanao an'io nationalité vahiny io dia mijery hoe inona voalazan'ny code de nationalité malagasy sao sanatria mahapotika ny nationalité ako ty zavatra ity. Ohatranay izao. réfugié aty Frantsa zay manan-jo avy hatrany angataka nationalité française. Mbola tsy nanao izany ny tenanay satria zahay manaja ny lalàna ka mieritreritra izaho mbola mieritreritra hitondra firenena any Madagasikara ka tsy angataka an'izany nationalité française zany na dia manan-jo ary satria very avy hatrany ny nationalité malagasy ka tsy mety amiko ny hoe andeha amitaka vahoaka amin'izany. Fa ianao, tsy vitan'ny namitaka vahoaka ianao fa mbola masahy ihany koa milaza fa tsy fantatrao le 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 lalàna, mbola mamitaka fanindroan'ny vahoaka ianao an raha mbola milaza fa binational. Tsy mila bac plus 24 zany satria hitantsika zao i Romy izay manana bac plus 24 tsy mahay akory manavaka ny atao hoe affiliation sy ny atao hoe filiation. Ny atao hoe affiliation, affiliation, dia appartenance amina association, appartemence amina groupe, appartenance amina société, appartenance amina organisme. Sentiment d'appartenance na hoe souscription d'appartenance ny atao hoe affiliation. Dikan'izay affilié amin'ny CNaPS ianao raha ohatra ianao mpiasam-panjakana, raha ohatra ianao mpiasa amin'ny privé, affilié amin'ny CNaPS. Raha mpiasam-panjakana ianao dia affilié amin'ny régime des fonctionnaires. Fa ny filiation dia lien de parenté entre les parents et les enfants. Zay ny atao hoe filiation. Donc alohan'ny hitenitenenana foana ramatoa Dircab dia jerevo aloha ny dictionnaire fa tsy filiation tsy affiliation, tsy misy appartenance ao anatin'io. Ary ny filiation dia miteraka fandovana nationalité. Eo koa zany dia diso fandroana ianao ramatoa Dircab. Raha ohatra zany ka nandova ny nationalité any Andriamatoa Rajoelina dia diso zany iny journal officiel iny ozy izy ianao. Andana zany atakeo la Frantsa fa namoaka journal officiel diso. Satria la Frantsa no namoaka an'iny journal officiel any anaty internet iny milaza fa ireto olona ireto dia nahazo naturalisation. Fa ny olona izay manana nationalité par filiation nandova an'izany nationalité izany tamin'ny tamin'ny ray aman-dreny na tamin'ny ny dadabeany nandova nanome an'iny ho an'ny dadany dia ny dadany nanome an'iny an'ny zanany fa tsy misy hoe mandingana koa io, tsy misy hoe ny dadabe arrière arrière grand père any nanana dia ny eo anelanelan'izay tsy manana dia zahay hanana. Non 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 non, c'est pas comme ça. Mila raha mahazo ny dadabeanao manana droit dia mahazo ny dadanao dia ny zanaky ny dadanao mahazo dia ny zanakao mahazo. Dia certificat de nationalité amin'izay no omeny firenena izay andovanao an'ilay nationalité fa tsy hoe mangataka ianao naturalisation. Raha ameko ohatra amin'ny lalàna gasy dia izao, tamin'ny talohan'ny 2016 ny code de nationalité malagasy milaza fa ny zanaky ny lehilahy manambady vahiny dia malagasy, fa ny zanaky ny vehivavy gasy manambady vahiny tsy malagasy fa mila mangataka naturalisation. Izany hoe tsy automatique izany talohan'ny 2016 ny zanaky ny lehilahy sy ny zanaky ny vehivavy. Discriminatoire izany eo anatrehan'ny lalàna iraisam-pirenena ka dia nofoanana izay disposition an'ny lalàna izay ka na lahy ianao na vavy ianao dia mifindra avy hatrany amin'ny zanakao ny nationalité anao. Izay ny atao hoe nationalité par filiation. Ny zaza rehetra izay manana ray na reny gasy izany dia gasy avy hatrany, tsy mila manao procédure fa tonga dia mi-prouver fotsiny, mitondra porofo hoe gasy ny mamako na gasy ny dadako dia maka certificat de nationalité eny amin'ny tribonaly izay ipetrahany. Fa ny ny an-dRajoelina tsy izay. Raha nanana nationalité par filiation izy tsy nisy décret de naturalisation tamin'ny 2014. Na andeha hiodika havia na hiodika havanana, na andeha hatraiza hatraiza, na andeha hitory hatraiza hatraiza ianareo ao amin'ny présidence dia ny décret de de naturalisation nanomboka tamin'ny 2014 no mitondra ny nationalité an-dRajoelina. Ary io décret tamin'ny 2014 io ihany koa no manala ny nationalité an-dry Andry Rajoelina sy ny vadiny. Noho izany, en 2018 izy tsy manana nationalité gasy intsony, tsy mahazo milatsaka président de la République izy. Izany zavatra izany dia midika fanitsakitsahana ny souveraineté malagasy, ny fiandrianam-pirenena malagasy mihitsy no voahosihosy amin'ity tantara ity satria ny Malagasy tia tanindrazana, sarotiny amin'ny hambom-pirenena sy fitiavan-tanindrazana, tsy manaiky an'izany hoe olona tsy Malagasy izany no hitondra ny firenena. Raha ohatra ka nanaiky an'izany isika, efa ela isika no nanaiky hoe aleo ara karana na sinoa no mitondra antsika na tsy fantatro le arabo na zao zao zao. Fa matoa isika nametraka mazava hoe mila malagasy ianao vao mitondra an'i Madagasikara dia tsy ekentsika malagasy olona tsy malagasy no hitondra antsika. Ary io tsy hoe malagasy d'origine fa mizaka ny zom-pirenena malagasy ao anatin'ny taratasy ananany, ny zom-pirenena ara-taratasy io resahana io. Ary io izany ilay mampieritreritra kely hoe izay ve izany ny saika hanovany Andriamatoa Andry Rajoelina ny lalàna tamin'le tamin'le le code de nationalité saika ho alefa teo hoe andeha hovany angambany hoe aleo soratana ato mihitsy ny hoe asorina ity lalàna 42 ity na holazaintsika hoe izay olona rehetra manana origine. Azafady! Heureusement fa tsy adala ny député na reo député zay député maparana tsy nanaiky anle izy ary dia tsy tafavoaka le lalàna. Ka zao zany, zao zany ny zavatra misy. Miantso ny mpanao politika sy ny politisiana rehetra ao Madagasikara izay manaja ny lalàna, izay manaja ny lalàna hoa, izay tsy te hanaja ny lalàna zany dia ho tsarain'ny asany eo sy ho tsarain'ny vahoaka malagasy eo hoe iza no tsy manaja ny lalàna fa izay manaja lalàna kosa izay manaiky ny fampiharana ny lalàna dia ok isika rehetra rehetra tompoko samy hitaky eny anivon'ny assemblée nationale ny déchéance d'office n'Andriamatoa Andry Rajoelina pour défaut de qualité à se présenter aux élections tamin'ny 2018. Rehefa nandinika izahay dia misy zavatra marobe aterak'izany suspension izany déchéance ny ny Andry Rajoelina izany fa ho azavaiko amin'ny fomba amin'ny manaraka izay fa zay aloha izany ny fanazavako androany dia tsy ekena ny fanakorotanana saim-bahoaka amin'ny alalan'ny hoe hisy rà mandriaka hisy an'izao zao zao averiko ihany tapitra tamin'ny 19 novembre 2014 ny maha-gasy an'i Rajoelina. Il n'a pas de binationalité. Aza aza mieritreritra an'izany nareo Malagasy fa mazava ny lalàna, article 42 no mihatra ary ny article 46 no mihatra ao anaty constitution. Tsy manana zom-pirenena Malagasy ny mpitondra antsika noho izany tsy mahazo ary tsy afaka mitondra, tsy manan-jo hitondra antsika izy. Ny mikasika ny zavatra tenenin'ity Soalia Moussa ity dia hoe ho asorina aminareo gasy diaspora daholo izany fanananareo. Oadray! Rehefa ohatra izany asorina amin'i Rajoelina ny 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 fitondrany dia ny fananan'ny Malagasy avy aty andafy no asorina ao? Ianao angaha lasa adala? Fa angaha fananan-dRajoelina ny fahefana? Fananana angaha ny fahefana? Ny fahefana tompoko dia nindramina nampindramina ary tsy fananana nolovainy tamin'ny dadany sy ny mamany io fa ireny fananana izay novidian'ny vahoaka malagasy aty amin'ny diaspora ireny dia droit, droit an'ireny ary raha ohatra ka ho asorina ao aminy izany ho menace hoe raha vao ohatra ka asorina amin'i Rajoelina ny fahefana mitondra ho ampiharana an'io lalàna 42 article 42 sy 46 io dia ho asorinay aminareo diaspora rehetra koa ny fananareo aty Madagasikara, aza matahotra an'izany ianareo izay malagasy mizaka zom-pirenena hafa aty satria tsisy idiran'ny fanananareo ity resaka ity, ny momba anareo mbola zavatra hafa iny, fa ianareo tsina tsy nisandoka ary tsy nisoloky ny Malagasy tamin'ny fangalarana ny fahefana hitondra an'i Madagasikara. Fa kosa. Ny olona izay nisandoka hitondra ny firenena kanefa tsy manan-jo hitondra an'izany no oka hiharan'ny lalàna ary tsika rehetra tsy hanaiky mihitsy raha tsy tany tan-dalàna Madagasikara satria tany tan-dalàna Madagasikara dia ho ampiharintsika koa ny lalàna. Zay. Zay ara fa dia misaotra betsaka antsika rehetra rehetra dia mbola averiko ihany fa tsy manana zom-pirenena malagasy Andriamatoa Andry Rajoelina fa tsy hoe binationaux. Hay, misy adinoko kely. Ho an'ilay article 45 sy 43 izay lazain'zareo. Ny article 43 dia mikasika ny olona izay enrôlé ao anatin'ny armée na ny manao service militaire. Ao anatin'ny 15 taona anaovanao service militaire dia mila autorisation ianao vao afaka miala amin'ny mahagasy anao zany na dia naka nationalité vazaha. Fa Andry Rajoelina ve ao anatin'ny service militaire sa ao anatin'ny armée? Tsia ny valiny. Donc tsy applicable aminy io article 43 io. Rajoelina ve inscrit ao amin'ny registre de recensement ny service militaire? Tsara marihina fa ny olona 18 taona ka hatramin'ny 20 taona ka hatramin'ny 21 taona no manao an'izay inscription au recensement du service militaire zay. Ka i Rajoelina ve ao anatin'le 18 taona ka 21 taona izay nanao inscription eo amin'ny registre de recensement service militaire? Tsia koa ny valiny, satria raha mbola 20 taona ka hatramin'ny, raha hoe miampy 15 taona zay, dia 35 ans minimum zany, 35 ans no tokony taonany zay vao hoe mitombina zay. Fa sody manko amoriporina, sao de amoriporina faux, usage de faux eo, de hoe ah, inscrit au recensement du service militaire izy. Fa 18 à 21 ans ny anaovana an'iny. Rehefa tsy nataonao tamin'izay le izy de na ianao efa nitsara maramila, na ianao dispensé ny fitsarana maramila, na ianao efa navita ny fitsarana maramila, na atao hoe déchargé des obligations de service militaire. Ao anatin'io article 43 io de milaza hoe ne sont pas astreints à demander une autorisation de perdre la nationalité malagasy ny olona izay efa navita service militaire. Donc tsy miatra amin'ny Rajoela io article 43 io. Ho an'ny article 45 de le lazaiko hoe les binationaux d'office qui ont hérité de leur nationalité de leurs parents. Ny olona binationaux reconnus ao Madagasikara de ny olona izay nanana nationalité hérité par filiation. Ireo ihany no iharan'ny article 45. Raha ohatra izy ka te hiala amin'ny nationalité malagasy, de mila mangataka autorisation. I Rajoelina verkiany tsy nandova ny nationalité any tamin'ny ray aman-dreny, n'est pas concerné par cet article 45. Dikan'izay, Madame Christine Razanamahasoa, dia any anaty rano, tombe aloha ny argument-nao mikasika ny article 45. Zay zany no maranantsika azy. Fa de misaotra betsaka antsika nanaraka, de mbola miverina eto ihany tsika ho an'ny toy an'ity raharaha ty izay teneniko ihany, tsy ho avelantsika amin'izao io, satria tsy ekena ny hoe olona tsy mizaka ny zom-pirenena malagasy akory no mitondra antsika. Misaotra betsaka.